Aleloia. N'Andriamanitra indray tsika saotra Andriamanitra mandrakariva noho ny famindrampony sy ny fitiavany izay asehony amintsika, ary faly indray miaraba anareo manaraka izao fandarana izao any amin'ny izay tokantrano. Hivavaka isika ho fanombohana ny fotoana. Saotranao izay Andriamanitra rainay eo, fa lehibe ny famindramponao sy ny fitiavanao sy ny fiarovanao anay. Mbola nomenao tombonandro pahavelomana izay mankasitraka indrindra ary mankalaza ny anaranao. Ankehitriny izao dia tafavory indray ny mpianakavy mba hanao fampitompivavahana, satria andronao anio, andro izay tokony hiderana sy hanome voninahitra ny anaranao, hamezana voninahitra ny anaranao, na dia tsy any am-piangonana aza fa any amin'ny isa-tokantrano. Ko hatreo ny fotoananay ary teninao dia milaza fa naiza naiza iangonany 2 na 3 amin'ny anaranao dia eo afovoany ianao. Mino izany aoka amin'ny fananao masina no anazava anaray avy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Anao hira anankiray tsika, ry raiko feno ohatra ity ny zanakao. Yeah.
mamelombelona ny fo amam-panahy. Andray ny soratra masina indray tsika zao, ary araka nefa mba nitaomana tsika ananana fahazarana, dia mila mivavaka foana rehefa hisakafo. Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona ho ny soratra masina, fa ny teny rehetra izay alokin'ny vavan'Andriamanitra. Ka dia sakafom-panahintsika indray ny tenin'Andriamanitra, dia hivavaka hisaotra ny Tompo isika no mbola hanomezany ny Baiboly, ny fanahy masina izay hanazava ny saintsika, ary mangataka isika mba tena hita iny Tompo ny tsiraray avy izay miaino amin'izao maraina izao. Hivavaka isika tompoko. Mbola misaotra anao izay Andriamanitra rainay io, rainay be fitiavana sy be indrafo. Faly foana izay rehefa tonga eto anatrehanao, misy moteny ao Baiboly hoe faly aho raha hoy izy ireo tamiko, andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Nefa na dia tsy mbola afaka makany an-tranonao aza izay, ny teninao dia milaza eo amin'ny fitoerana rehetra izay ampatsirovako ny anarako no hanatonako anao sy hitahiko anao. Teninao koa dia manambara fa na aiza na aiza iangonany 2 na 3 amin'ny anarako teo afovoany aho. Mino izany izay, matoky izany izay. Hazavao indray sainay, hazavao ny masom-panahinay, hafantatra ny fahamarinan'ny Baiboly, ary dia hankatoa araka ny teninao hoe saoka ho mpakatoa ny teny ianareo, fa aza-piaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Raha manana Baiboly ianao dia raiso izany aty amin'ny testamenta vaovao no nosokafantsika, ka ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Lioka ny toko 412. Filazantsara nosoratan'i Lioka toko 412 andininy 20 ka hatramin'ny farany. Lioka toko 412 andininy 20 ka hatramin'ny 1:30 farany. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Azafady eo amin'ny 5:7. Nisy lehilahy mpanan-karena anankiray izay niakanjo volomparasy sy rongony fotsy madinika, ary nanara-po fantatra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Ary nisy mpangataka anankiray nantsoina hoe Lazarosy, izay napetraka teo am-bavahadiny feno fery. Ary raha naniry izy mba hihinana izay sombitsombony latsaka avy amin'ny latabatry'ilay mpanan-karena, ankoatra izany ny alika no tonga ka nilelaka ny feriny. Ary zao no niseho fa maty ilay mpangataka, dia nentin'ny anjely izy hoe ny antrotrony Abrahama. Maty koa ilay mpanan-karena ka nalevina. 7:20. Ary tao amin'ny elo ilay mpanan-karena io dia nanandratra ny masony izy tao anatin'ny fampahoriana, dia nahita teny lavitra eny any Abrahama sy Lazarosy teo an-trotrony. Ary niantsoantso izy ka nanao hoe, ry Abrahama raiko, mamondrafo amiko mba hirao Lazarosy anka hanatsoboka ny tendrony ratsan-tanany amin'ny rano, mba hampangatsiaka ny lelako fafadiran'ovana aho eto anatin'ity lelafo ity. Dia fa nandray zava-tsoa be dia be. Ary toy izany kosa nefa Lazarosy
ny zava-dratsy no noraisiny. Ankehitriny kosa izy no ampifaliana aty fa ianao fadiranovana. Ary akoatran'izany rehetra izany manelanelana antsika sy ianao dia misy tevana makadiry izay tsy azo hitana na izay avy ety mankany aminareo na izay avy any aminareo mankaty aminay. 17 dia hoy Lazarosy, hoy ilay mpanan-karena, mitalao aminao arak'izany iriraiko mba ho irahanao Lazarosy hakany amin'ny tranony raiko, satria manana rahala 5 aho, fandrao ho tonga aty amin'ny lelafo ity koa izy, dia mba hijoro vavolombelona amin'ireo Lazarosy. Fa Abrahama niteny taminy ka nanao hoe, ireo olona ireo dia manana Mosesy sy mimpaminany, aoka ireny no hoenony. Ary indray ilay mpanan-karena, tsy ary Abrahama raiko, fa raha misy anankiray mitsangana na miala avy amin'ny maty ankany aminy, dia hibebaka izy ireo. Ary hoy Abrahama taminy, raha miaino, raha tsy miaino amin'ny Mosesy sy ny mpaminany izy ireo, de tsy eto resy lahatra na de misy anankiray mitsangana amin'ny maty aza. Zany tenin'Andriamanitra izany indray no entina amintsika amin'ity maraina ity. Somary ialantsiny ny fiakanakanana kely eny am-pamakiana. Za moa dia mamaky mivantana avy amin'ity baiboly Holy Bible na King James Version ity. Ary mahafinaritra amin'izy ity dia ny teny rehetra izay aloky ny vavan'i Jesosy Tompo dia ataondry zareo karaktera menamena. Reny teny rehetra hitanao menamena ireny zao dia tenin'i Jesosy Kristy Tompo. Fa aty amin'ny testamenta taloha kosa dia tsy mba misy karaktera menamena, fa tonga dia karaktera maintimainty daholo, satria aty amin'ny testamenta vaovao no misy ny tenin'i Jesosy Tompo, ilay Mesia irak'Andriamanitra ho ety ambonin'ny tany. Ary ireo evanjelista 4, Matio, Marka, Lioka, Jaona, no nandrakitra ny zava-nisy tamin'ny dian'i Jesosy Kristy tety ambonin'ny tany. Tena tonga tety ambonin'ny tany anie Jesosy Kristy. Pasteur Rabary dia nanoratra ny boky manao hoe ny dian'i Kristy teto Madagasikara. Ny dian'i Kristy ozy, ny dian'i Jesosy Kristy teto Madagasikara. Fa ny baiboly kosa ao amin'ny filazantsara dia anoratana ny momba ny dian'i Jesosy Kristy teto amin'ity zao tontolo zao ity. Izay novakiana tamintsika teo dia teny nambaran'i Jesosy Kristy Tompo mihitsy. Ary tsy mba fanoharana, fanaon'i Jesosy ny manao fanoharana moa rehefa mampianatra izy. Toy izany ny hoe ny fanjakan'Andriamanitra dia tahaka ny mpamafy anankiray izay namafy vo. Reny no atao hoe fanoharana. Fa eto kosa dia tsy mba fanoharana. Izy tsy mba nilaza hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy mpanan-karena anankiray sy tahaka ny lehilahy mahantra anankiray izay nantsoina hoe Lazarosy. Tsy izay, fa tena tantara marina, tena tantara nisy no nambaran'i Jesosy Tompo eto ary hitondrany fampianarana amin'izay miaino azy, hitondrany fampianarana amintsika zanak'olombelona.
Lehilahy anankiroa samihafa no asehony Jesosy Tompo eto. Misy ozy mpanan-karena anankiray izay niakanjo volomparasy. Zany moa no fanaon'ny olona fa izay mariky ny arena zany, mariky ny zavatra lafo vidy izay hanaovana eny an-koditra. Ny tafy fitafiana volomparasy sy rongony fotsy madinika izy, ary akoatran'izany dia nanara-po fantatra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Azo an-tsaina fa zany hoe manara-po amin'ny fahafinaretana zany dia zao: zay rehetra tiany masony jerena dia nataony, zay rehetra tiany vavany hoanina dia nohaniny, zay rehetra tiany andehanana dia nalehany, zay rehetra tiany natao azahoany fahafinaretana dia nataony. Zany no hoe manara-po fantatra. Ary izy hoe isan'andro. Rehefa miainao amin'izany tokoa moa ny olona, saika isan'andro ohatra dia misy réception miaraka amin'ny namana, dia manara-po isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Fa tetsen-danin'izany Jesosy Tompiany ny tantara, dia nisy lehilahy anankiray mpangataka izay nantsoina hoe Lazarosy. Io dia faritan'i Jesosy Tompo mihitsy ny anarany. Ilay mpanan-karena dia tsy mba nitonono ny anarany. Jesosy Tompo anie tompon'ny fahalalam-pomba, tsy fanaony no hoe hiteny na hanevateva olona na hanala baraka olona, fa dia nataony tsotra fotsiny hoe mpanan-karena anankiray. Fa ilay anankiray kosa izay tiany mba akatsika lesona, dia tena nitonono mihitsy ny anarana hoe mpangataka izy ary Lazarosy no anarany. Dia izy io napetraka teo amin'ny bavahadin'ilay mpanan-karena. Napetraka ozy. Dikan'izany napetraka izany atao amin'ny teny anglais izy dia voalaza hoe which was laid at the gates full of sores, at the gates of the rich man. Napetraka teo am-bavahadin'ilay mpanan-karena io Lazarosy io, ary io Lazarosy io dia feno fery. Petraka amin'ny fanontaniana hoe iza no nametraka azy teo? Dia azo an-tsaina fa na dia hoe nentiny havana teo ary izy, dia Andriamanitra no nametraka azy teo. Fanaon'Andriamanitra anie zany. Mety misy olona mpanan-karena anankiray ao an-tanàna, dia ao akaikinao misy olona mahatra. Atao inona ozy ianao? Mba hijerevana ny fizotry ny fiarahamonin'ireo olona ireo. Manahoana ireny toetran'ilay mpanan-karena? Andriamanitra mba nampan-karena azy, tendrin'Andriamanitra mba nisondrotany teo amin'ny fiainana, dia apetraka Andriamanitra teo akaikin'ilay mpanan-karena ny mahantra anankiray mba hijerevana izay nataon'ity mpanan-karena ity. Fa zao ny voalaza eo amin'ny andininy 120. Ary ilay mahantra dia naniry mba hihinana, ho fahanana amin'ny sombitsombiny latsaka avy amin'ny latabatr'ilay mpanan-karena. Zany tokoa ny olona rehefa mahatra, mitambezo amin'ny olona manana. Satrony ozy mba angataka zany, mba hahazo sombiny avy amin'ny izay hoanin'ilay mpanan-karena. Ary akoatran'izany izy dia feno fery izy. Ndika zany mahantra zany nge zara raha mihinan-kanina, fitafiana tsy zarizary, ary tsy mahagaga raha tsy ara-dalàna ny fahasalamany, fa feno fery izy, full of sores. Misy tokoa karazan'olona ohatran'izany feno fery.
Dia zao no voalaza eo amin'ny andininy fa roa amby roapolo. Raiky amby roapolo aloha mbola misy teny manao hoe ny alika no avy ka ny lelaka ny feriny. Ny alika no avy ka ny lelaka ny feriny. Asa na mety ho alika n'ilay mpanan-karena io, na mety ho alika tao an-tanàna, fa tao anatin'izany fahantrana sy ratra teo amin'ny Lazarosy zany dia tamin'ny alika ny lelaka ny feriny. Zava-nisy tamin'izany fotoana izany dia efa nisy ny manan-karena ary efa nisy ny mahantra. Dia zao no voalaza manao hoe zao ozy ny zavatra niseho, and it came to pass. Io moa dia tsy dia voatika eo amin'ny baibolintsika amin'ny teny malagasy, fa dikan'izany hoe and it came to pass dia hoe ary izao no nitranga, izao no niseho, that the beggar died, fa maty ilay mpangataka. Maty ilay mpangataka. Misy teny ao amin'ny baiboly milaza manao hoe fa tsy maintsy maty isika ka ho tahaka ny ranoraraka amin'ny tany izay tsy azo rofina intsony. Rehefa niaina tamin'ny fahantrahana nandritry ny taona ny fandimby ity mpangataka ity dia maty no ny hafarany. Zao anefa ny voalaza, ary nentiny ny anjely izy hoe ny tromtrony Abrahama. Tsy hoe le vatana mangatsiaka an'le Lazarosy mahantra akory no nentiny ny anjely, fa araka ny voalaza tamintsika, isika olombelona dia noharian'Andriamanitra ho vatana sy fanahy. Ny baiboly dia milaza mihitsy fa ato anatintsika ato dia nametrahan'Andriamanitra fanahy izay maharitra mandrakizay. Ary ny razantsika malagasy, ny razantsika malagasy dia efa natsinjo an'io, ary ozy izy hoe ny fanahy no maha olona. Koa rehefa maty Lazarosy, ny fahafatesana dia fisarahan'ny fanahy amin'ny vatana. Hoy ny baiboly, fa vovoka ny nanalana anao dia hiverina ao amin'ny vovoka ianao. Fa ny fanahy kosa dia mbola mitohy amin'ny fahavelomana. Koa raha voalaza amin'ny baiboly manao hoe nentiny ny anjely Lazarosy hoe ny antrotrony Abrahama, dia tsy midika izany hoe lay vatana mangatsiaka mahantra izy mety tsy nisy mpandevina izy, tsy le vatana mangatsiaka akory no nentiny ny anjely, fa raha vatany vao maty ka nitsahatra tsy nitepo-tsiny ny fony, tsy nanam-pofinaina intsony, ny fanahiny dia nentiny ny anjely hoe ny trotrony Abrahama. Mbola mitohy tamin'ny fahavelomana. Ary ny zavatra mahagaga eto amin'ny teny malagasy, amin'ny teny frantsay, na amin'ny teny anglais, na amin'ny teny espaniola, dia pluriel, ilazana maro ny anjely. He was carried by the angels. Nentin'ireo anjely. Anjely maro zany. Mahavariny zany no ny escorte azy. Ho aiza? Ho any tratrany Abrahama, na ho any mpofony Abrahama. Zany tsy midika arabaky teny hoe nitrotrony Abrahama ilay mahantra, fa filazana hoe tena nakeo akaikin'ny Abrahama izy. Nentiny ny anjely hoe ny fonenana izay nisy any Abrahama tany akoatran'izao tany misy atsika izao. Abrahama dia efa maty efa ela, efa taty amin'ny bokin'ny Genesis amin'ny testamenta taloha no nisy ny tantarany. Raha mahatadidy ianao Abrahama ilay olona nantsoin'Andriamanitra dia nakatoan'Andriamanitra. Dia Abrahama niteraka ny Isaka, Isaka niteraka ny Jakoba, Jakoba nantsoina hoe Israely tatoriana, ary dia niteraka ny tombo
ary de ireo israelianina amin'izao fotoana any Israela no taranaky Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Efa maty efa ela Abrahama, tsy nijanona tao am-pasana akory, ny fanahiny, ny andry, ny fitsanganana amin'ny maty, fa lasa tany paradisy Abrahama ary tsy fongana treo akory. Hoy ny teoria marxiste leniniste, rehefa maty ny olona ozy de potika ny ati-dohany ary zay ho izy. Tsy tsinitsinina izy talohan'izao nahatongavany teto ambonin'ny tany, ary rehefa maty izy de iverina ho tsinitsinina ihany koa. Fa ny baiboly izay tenin'Andriamanitra, tsy nosoratana misionera fa tsindromandy avy amin'Andriamanitra, de mampianatra atsika fa misy ny fitohizan'ny fahavelomana akoatra ny fahafatesana. Koa na de efa maty efa ela ary Abrahama, ny fanahany kosa de lasa tany paradisy. Ary efa maty ity Lazarosy ity mahantra, de nentin'ny anjely mihitsy. Tsy hita maso zany anjely zany, fa noharian'Andriamanitra talohan'ny olombelona, taloha ela ny naharian'ny olombelona no naharian'Andriamanitra ny anjely, ary ponina ny an-danitra izany anjely izany. De ireo anjely ireo no nirahan'Andriamanitra mba hitondra ny fanahin'ny Lazarosy ho an'ny paradisy. Fa zao no voalaza eo amin'ny andininy manaraka. De maty koa izy ilay mpanan-karena. Maty koa ilay mpanan-karena de nalevina. Misy zavatra hitovian'ny olombelona rehetra zany, na manana izy, na mahantra, na avaram-pianarana izy, na bado. Ny fitoviana misy de samy ho faty avokoa. Fa maty ilay mpanan-karena ho ny soratra masina, de nalevina. Ny andininy manaraka nefa, Jesosy tompo mihitsy ny tantara. Ataoko fa raha kristianina ianao de tsy hevitra hanao viana hoe mamorona Jesosy, na hoe mandainga Jesosy. Tsia, Jesosy tompo mihitsy no mitantara manao hoe ary tao amin'ny elo izy ozy. Amin'ny teny anglais de in hell, elo. Raha tao amin'ny elo izy dia niandrandra ny masony tao anaty fijaliana, tao anaty tourment, fampijaliana. Zany tokoa no ambaran'ny baiboly ho toetry ny elo. Amin'ny teny frantsay ny hoe elo de hoe enfer, ary avy amin'izany no nakana ny teny hoe inférieur. Ny elo de toerana any ambanin'ny tany. Ny manam-pahaizana de efa navita tunnel ambany ranomasina, mampitohy an'ny Angleterre sy Frantsa zao de misy tunnel any ambanin'ny La Manche, le ranomasina manelanelana any Angleterre sy Frantsa. Fa ny tany izay honenantsika de boribory tahaka ny voasary. Raha ohatra zao maka tranona stylo ahako, tsy eto moa le izy, fa maka voasary ahako de jobahako amin'ny stylo, manomboka eto amin'ny toerana anankiray eto de mivoaka avy aty de mety zany amin'ny zavatra maro samihafa, fa tsy mba mety zany amin'ity tany honenantsika ity. Raha ohatra zao lavana eto Madagasikara ohatra, lavana lalina de lalina de lalina, de mety hivoaka ny Argentine. Raha ohatra asiana tunnel lava be, fa tsy vita zany, satria arakaraky ny idinana any ambany any dia miamahamay. Zany mihitsy no ambaran'ny siansa, miamahamay. Ary ny baiboly de milaza fa
ny elo a dia any ambanin'ny tany, any vonin'ny tany any. Dia rehefa maty ilay mpanan-karena ho ny soratra masina dia lasa tany amin'ny elo izy. Ary satria ao anatin'ny afo ny fanahiny a dia nijaly, fadiranovana, tourmenté, tao anaty tourment hoy ny voalazan'ny soratra masina. Ary nefany a tamin'izay fotoana izay a dia nampahitan'Andriamanitra izy ery alavitra ery any Lazarosy teo akaikin'ny Abrahama. Variana izy, io Lazarosy fa eo akaikin'ny Abrahama. Izy nefa ao anatin'ny elo. Possible ve zany hoe Lazarosy nahita nahatazana ny Abrahama izany, nahatazana ilay mpanan-karena nahatazana ny Abrahama sy Lazarosy zany? Eto azo miteny amin'ny alalan'ity Facebook ity, ianao nefa any an-trano any, moa ianao tsy mahita ako. Ka na dia ny fanalavitra azy, ny paradisy sy ny toerana elo izay nisiny ilay mpanan-karena, ary ny paradisa nisy any Abrahama sy Lazarosy, na dia ny fanalavitra aza dia nampahitan'Andriamanitra io Abrahama ary io akaikin'io a Lazarosy. Eo amin'ny andininy 4:20 dia niantso ilay mpanan-karena. Niantso izy. Any ankoatran'izao fiainan'izao zany a, ny fanahy dia mety mahita, mason'ny fanahy mbola mahita. Any ankoatran'izao fiainan'izao zany a, ny vavan'ny fanahy dia mbola afaka miteny, afaka miantso. Niantso ilay mpanan-karena ka nanao hoe ry Abrahama raiko, mamindrafo amiko, have mercy on me, mamindrafo amiko, mba hirao re Lazarosy, mba hanatsoboka ny tendro ny ratsan-tanany amin'ny rano, mba hampangatsiaka ny lelako, fa fadiranovana loatra atao anatin'ity lelafo ity. Any ankoatran'ny fiainana zany a, ny olona dia mbola mahita, ny olona dia mbola miteny, ny olona dia mbola mahatsiaro, mahatsapa, fadiranovana loatra ozy atao anatin'ity lelafo ity. Ary Abrahama dia namaly azy. Jereo tsara fa tsy any am-pasana akory Abrahama. Jereo tsara fa tsy mitoetra any amin'zoiny makipela akory ny fanahiny, fa any paradisa izy. Misy ny fahavelomana akoatra zao fiainan'izao, fa tsy arakaraky ny teoria izay apetraky ny olombelona akory. Dia namaly Abrahama ka nanao hoe anaka, tsarovo izy. Any ankoatran'izao fiainan'izao zany a, mbola mahatsiaro. Son, remember that during your lifetime. Tsarovy fa nandritry ny andro pahavelomanao, ianao dia nahazo zava-tsoa be dia be. Ohatran'ny midika zany hoe mba tsarovy nge ny nandehananao teny ambonin'ny tany, inona ny tsy nanananao, inona ny tsy nanarananao fo tamin'ny fahafinaretana, nahazo zava-tsoa be dia be ianao. Fa Lazarosy kosa ozy a, zava-dratsy mba ny ainany, fahantrana, aretina, hanoanana. Fa zao kosa ozy a, izy a no ampiononina ty. Ny Baiboly dia milaza ny teny hoe he is comforted. Ampiononina izy, adino le alahelo, adino le fahantrana, adino le ranomaso, ampiononina izy aty. Fa ianao kosa ao anatin'ny fahoriana, tourmenté, ao anatin'ny fahoriana ianao. Ary eo amin'ny andininy manaraka, ankoatra zany ozy, andininy 5:20. Ankoatra zany, Jesosy tompo no milaza, tsy ny missionnaire, tsy ny mon père,
tsy mpitondra fivavahana fa Jesosy tompo mihitsy no milaza an'izao tantara izao. Ary Abrahama no miteny eto manao hoe 9:40. Ankoatra zany misy tevana makadiry ajadona anelanelantsika mba tsy ho afa mihitaka ety aminay zay aveny aminareo. Samy hafa mihitsy zany. Ankoatra zao fiainana izao, ny toerana isy ny fanahiny olona tsy ny raharahan'Andriamanitra sy ny toerana isy ny fanahiny olona zay matahotra an'Andriamanitra. Misy tevana makadiry ozy ajadona anelanelantsika mba tsy ho afa mihitaka ety aminay zay aveny aminareo. Ahoana tokoa moa ao anatin'izany fahoriana zany ilay mpanan-karena mba tiany mba hoeny antrotrony Abrahama tahaka an'io Lazarosy io, nefa misy tevana makadiry ozy ajadona anelanelantsika tsy afa mihitaka ety zay aveny aminareo. Ary zay koa na de mangoraka ary ny fonay, na de mba tianay aza anao monjy, izay koa ozy Abrahama tsy afa mihitaka eny aminareo ka hanavotra anareo. De nitoy ny fangatahan'ilay mpanan-karena lasa tany amin'ny elo. Mamperitreritra mpanan-karena nefa rehefa maty izy lasa tany amin'ny elo ny fanahiny. Ary averina aminao indray, Lazarosy ohatra amamahatra azy de tsy mba nisy mpandevina na olombitsy mba nandevina azy. Fa ilay mpanan-karena kosa, raha am'izao andro zao zany to mefy olona mihitsy mandevina. Raha am'izao andro zao zany mitandahatra mihitsy ny fiara. Raha am'izao andro zao zany totofana voninkazo mihitsy ny trano vorona. Raha am'izao andro zao zany mety misy olona nitsangana teo akaiky fasana nandevenana ilay mpanan-karena ka nanao hoe nikabary hoe ity lehilahy ity de olona mamioditra eto amin'ny tany mamonina. Fa Jesosy tsy nijery an'izay, fa le zavatra atao ambadiky ny fiainana no lazainy sy ny tantarainy. Rehefa nitaraina ilay mpanan-karena tamin'ny Abrahama mba hanirana ny Lazarosy anatsoboka ny tendron-drasa tany any amin'ny rano mba hampangatsika ny lelany, fa fadiran'ovana loatra izy ao anaty lelafo, de mbola nitoy nangataka izy ka nanao hoe raha tsy azo atao ary zany izy ry Abrahama raiko de irao re Lazarosy ankany an-tranony raiko, fa manana rahaladimy any ndreo de mba tonga aty amin'ity toeram-pijaliana tiako izy ireo. Mbola nitaraina zany lay mpanan-karena tany amin'ny elo. Jesosy no mitantara, mbola nitaraina lay mpanan-karena tany amin'ny elo ka nanao hoe raha tsy azo atao azy ny mamonjy ahako, raha tsy azo atao azy ny manafaka ahako ao anatin'izao fijaliana izao, tsaroko fa mbola manana rahaladimy any ambonin'ny tany. Atoroko anao reo rahaladimy reo. Eto amin'izao tontolo izao de misy kontinanta 5: Afrika izay ao akaikitsika, Europe, Amerika, Asia, Oceanie. Samihafa ny mpanan-karena toly, samihafa ny ty mpanan-karena ity toly. Isika rehetra ponina ambonin'ny tany manerana ny kontinanta 5. Manana rahaladimy ahozy any ambonin'ny tany mba ireo Lazarosy hijoro vavolombelona amin'izy ireny. Fandrao ozy ho tonga ty amin'ity toeram-pijaliana ity koa izy ireny. Nahoana moa no manana an'izany fanahiana zany lay mpanan-karena? Fantany fa rehefa maty izy nanan-karena tety ambonin'ny tany, rehefa maty izy de mety hiady lova ireo rahalahiny reo, mety tsy andrara nahakalesona tamin'ny fahafatesana ireto rahalahiny reto, fa hifarombaka sy hiady lova. Ndreo ozy ilay mpanan-karena, za efa zao ny anjarako
mba ireo Lazarosy akany amin'ireo rahalahyko ireo mba ilaza tsara aminy ndreo dia tonga aty amin'ity toeram-pijaliana ity koa izy. Fa zao no navaliny Abrahama. Manana misesy sy mimpaminany izy io sy. Aoka iaino ireo izy. Let them hear them. Ny atao hoe misesy sy mimpaminany dia ny teny voasoratsy Mosesy ato anatin'ity Baiboly ity. Ny teny voasoratsy eo mpaminany ato anatin'ity Baiboly ity. Ny teny nosoratana momba ny Jesosy Kristy Tompo ato anatin'ity Baiboly ity. Ny teny nosoratan'ny apôstôly ato anatin'ity Baiboly ity. Ny teny nosoratan'ny Jaona, ilay mpianatra malalan'i Kristy amin'ny faran'ity Baiboly ity. Manana misesy sy mimpaminany ireo rahalahinao ireo. Efa miparitaka any amin'izao tontolo izao ny filazantsara. Tonga hatrany Afrika, tonga hatrany Europe, tonga hatrany Azia, tonga hatrany Amerika, na dia any amin'ny nosin-drano, any Oseania aza. Manana misesy sy mimpaminany ireo mponina eny ambonin'ny tany ireo. Aoka iaino ireo izy. Ary tsarofo fa na dia efa lasa niakatra ny an-tanitr'aza Jesosy mipetraka eo kavanan'Andriamanitra raitsoto ho ny finoantsika kristianina. Na dia efa lasa nialoha lalana aza ireo apôstôly, mbola mitohy mandraka ankehitriny ny fitoriana, ny filazantsara sy ny sitrapon'Andriamanitra marina izay tian'Andriamanitra mba ho arahantsika zanak'olombelona. Mbola mitohy ny fitoriana, ny filazantsara, dia hoy ny soratra masina, manana an'ireo izy. Aoka mba hiaino ireo izy. Amin'izao fotoana isin'ny confinement zao, dia manana fotoantsika. Za dia misaotra anao manokana mba nanaiky iaino izao fandaharana izao. Ary ataoko fa miato kely zao. Raha ohatra ianao mbola tsy dia mirarahana zany Andriamanitra zany fa mandeha manjono ohatra nataonao amin'ny fotoana tahaka an'izao, na miloka nataonao amin'ny fotoana tahaka an'izao, manao beloty na miaraka amin'ny namany, anio kosa ianao mandre tenin'Andriamanitra izay toriana aminao. Manana misesy sy mimpaminany izy, manana ny Baiboly izy, aoka iaino ireo izy. Dia mbola nitoyan'ny fangatan'ilay mpanan-karena. Mbola tsy afa-po izy, dia ozy izy manao hoe raha ohatra ozy ka misy maty mitsangana, dia iaino an'ireo izy. Fa ozy izy Abrahama hoe na dia misy maty tsangana aza ozy rehefa tsy miheno an'ireo izy na dia misy maty tsangana aza tsy mba hibebaka naoviana izy. Jereo nao nge ny 1:30 farany. Raha tsy miaino amin'ny misesy sy mimpaminany izy, if he hear not Moses and the prophets, neither will they be persuaded though one raised from the dead. Raha tsy iaino amin'ny misesy sy mimpaminany ireo velona any ambonin'ny tany ireo izy na dia isy mitsangana amin'ny maty azy, dia tsy mety ho resy lahatra izy. Mampieritreritra zany. Lazarosy mihitsy no nirahana lay maty ka lasaka amin'ny paradisa, no niangaviana mba hirahana. Fa ny tenin'ny Abrahama, rehefa tsy miaino an'ireny mpaminany ireny izy ozy, rehefa tsy miaino amin'ny Mosesy, rehefa tsy mino ny Baiboly ny tena tianao lazainy, rehefa tsy mino ny tenin'Andriamanitra, na dia misy mitsangana amin'ny maty aza, tsy etihiny izy. Nefa lazaiko anao nisy nitsangana tamin'ny maty. Nisy nitsangana tamin'ny maty. Ireo mpitondra fivavahana na mpanorona fivavahana ny fandimby teto ambonin'ny tany. Nisy an'izany hoe Zoroastra zany. Nisy an'izany hoe betsaka ny Confucius, Bouddha, Mohammed, olona maro samihafa mpanorona fivavahana teto ambonin'ny tany. Fa mandraka ankehitriny izy ireny milevina any ambanin'ny tany amin'ny fasana izay toerana. Fa misy anankiray nitsangana tamin'ny maty, ary voaingana nankalazantsika zany, Jesosy Kristy
lay zanak'Andriamanitra. Izy no nitsangana tamin'ny maty, petraka amin'ny fanontaniana. Rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy ka naniraka amin'ny mpianatra, moa ve ny olona mety resy lahatra? Moa ve ny olona mety mba manaiky ny tenin'Andriamanitra? Fa Jesosy dia natsangana tamin'ny maty mihitsy ary niakatra ho any an-danitra. Ary nilaza Jesosy hoe mandehany ianareo mantsy ny mpianatra, manerana izao tontolo izao, mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Tsy mbola zao iainantsika zao akory no andro farany, no fiafaran'ny tantara. Mbola tsy izao akory vo fiandohana. Rehefa misy ozy Jesosy tompo, mahita fahoriana ianareo, filazana ady, firenena hitsangana mely firenena, fanjakana hitsangana mely fanjakana, isy mosary any amin'ny toerana maro samihafa, isy horohorontany any amin'ny toerana maro samihafa, isy aretimandringana any amin'ny toerana maro samihafa, dia fantaro izy fa miamanakaika ny farany. Ary io Jesosy dia tahaka ny vehivavy mihetsy jaza. Manao moa ny vehivavy rehefa mihetsy jaza, mitaingoka aloha ny eo amin'ny kibony, ary mahalana ny fandehan'ilay zavatra mitaingoka ao. Fa hatrany hatrany dia mafy ny fanaintainana, mandra-piterahany ny vehivavy. Dia hoy Jesosy hoe manam-pahoriana ny vehivavy rehefa mitondra voka sy mihetsy jaza. Fa rehefa teraka kosa izy ho Jesosy adinony ilay fahoriana. Totran'izany, eto amin'ity tany ity dia izy foana ny zavatra sarotra izay mety ho atrehan'ny olombelona. Raha araka ity baiboly ity, raha araka ity soratra masina ity. Ary amin'izay fotoana izay vao tonga ny farany izy. Kanefa mialohan'izany, mandehany ianareo ho Jesosy, mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra izay mino sy atao batisa no vonjena, fa zay tsy mety mino kosa ho elohina. Mandehany mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra, amin'ny kreatura rehetra, mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra izay mino an' Jesosy, mino nahatongavan' Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ty ambony tany, izay mino sy atao batisa no vonjena, fa zay tsy mety mino kosa ho elohana. Naninona re Lazarosy no lasa tany paradisa ary nampiononiny? Ary naninona kosa lay mpanan-karena no lasa tany amin'ny elo ary nampijaliana? Tsotra ny valiteny. Ilay mpanan-karena dia voalaza fa nanao hoe nanara-po fatratra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Tsy ny fananana harena akory no nahatonga azy tany amin'ny elo, tsia dia tsia. Fa nahatonga azy tany amin'ny elo, tsy mba nisaintsaina mihitsy ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Mety efa nisy fiangonana na sinagoga izay nijoalajoala tamin'izany fotoana izany, fa mety nandalovany fotsiny satria mitoky tamin'ny harena izy. Mety misy olona mitory teny eny an-dalana, fa noesony fotsiny. Voainganany nandre olona nilaza tamiko, zay rehefa nisy pasteur mba nitory teny dia ery ambadimbadika iry izy no miteny manao hoe tsy lava azo de cerveau lahy, iza no azo ny latsony amin'izany zavatra izany amin'izao fotoana izao. Karl Marx indray-pandeha dia efa nilaza la religion et l'opium du peuple, hoe ny fivavahana hoy izy dia fandeme-tsaim-bahoaka. Ny fivavahana dia rongony fandeme-tsaim-bahoaka. Tsy ariavana. Tenin'Andriamanitra ny baiboly. Tsy somonga ny baiboly. Tenin'Andriamanitra ho atsika olombelona ny baiboly. Dia hoy ny baiboly, hoy ny soratra masina, manana misy sy ny mpaminany izy, aoka iaino ireo izy. Ilay mpanan-karena, na dia nisy nitory teny azy, dia mety tsy nirarahany zany izy. Ny arenany ihany no voiziny, ny fananany no narovany mafy. Fa nandeha ny andro, nandeha ny fotoana. Ilay tsy firarahiny mihitsy,
Ilay tsy fieverany mihitsy, ary na dia napetraka teo am-bavahadiny azy ilay mahantra, no diny tsy fantatra izany, no diny tsy hita izany. Maty ihany ilay mahantra, maty ilay mpanan-karena. Fa satria tsy mba tonga tao an-tsainy mihitsy fa ho velona mandrakizay ny izy, dia lasa tany amin'ny elo ny fanahany, ary tany izy any. Dia izao tantara no tantarain'i Jesosy zao. Fa nahoana kosa ilay Lazarosy no tonga tany paradisa? Ny teny hoe Lazarosy dia midika hoe Andriamanitra no hitokiko. Misy dikany ny anarana, indrindra ny anaran zareo Jiosy na ny anarana Hebreo, ary na dia ny anarantsika Malagasy koa ary ange dia misy dikany. Matoa ny olona mametaka anarana hoe mandresy amin'ny zanany, dia tia mba handresy io zanany io. Matoa ny olona mametaka anarana hoe mahery, dia tia mba ahery io zanany io. Ny atao hoe Lazarosy dia Andriamanitra ny hitokiko. Ary dia teo amin'ny fiainan'ny Lazarosy mihitsy izany fitokiny an'Andriamanitra izany. Mahantra izy, nefa sanatria azy izay hanome tsiny an'Andriamanitra. Ka imonomonina hoe raha misy ianao Andriamanitra ao, nahoana no nataonao mahantra tahaka an'izao? Tsy nanome tsiny an'Andriamanitra izy. Andriamanitra ozy no hitokiko. Na dia nahantra ary izy, ka satriny mba hinana izay latsaka avy amin'ny latabatra ilay mpanan-karena. Hitany tsara zao ny trano misy an'ilay mpanan-karena, fa tsy mba nandropa izy, nanakankерiny izy, fa Andriamanitra no nitokiny. Andriamanitra no nianterany teo amin'ny fiainany. Ary azo an-tsaina fa na dia tao anatin'izany fahantrahana izany ary izy, dia tsy mba nanao izay ratsy teo amin'ny mpiarabelo. Inona koa moa no mety ho azon'ny olona mahantra atao amin'ny mpiarabelony? Fa dia mionona izy amin'izay zavatra mba nanjo azy. Tena natoky an'Andriamanitra izy. Ary rehefa natoky an'Andriamanitra izy ka maty, anjely mihitsy no nirahan'Andriamanitra. Anjely marobe no nirahan'Andriamanitra hitondra ny fanahany. Aty ny lalana Lazarosy, aty ny lalana. Dia tonga tany paradisa izy ary nampiononina. Adiny teo ny fahoriana rehetra, ary miara-monina amin'ireo olo-masina sy anjely marobe any amin'ny fonenan'Andriamanitra izy. Ry hava-malala, zao andro andalovana fahoriana maneran-tany izao. Fahoriana anie izao e. Ohatran'ny fahoriana tamin'ny ady lehibe voalohany, 14-18, 1914-1918. Ohatran'ny fahoriana nanjo ny olona ponina tamin'ny toerana maro, tamin'ny ady lehibe faharoa. Zera-bomba taty sy taroa, maty maro tamin'ny toerana maro samihafa. Izao pandemika izay maneran-tany izao, dia loza izao. Hoy ny Baiboly, amin'ny andro mahafaly izy mifalia, fa amin'ny andro mahaory kosa mieritrereta. Amin'ny andro mahafaly mifalia, fa amin'ny andro mahaory, amin'ny fotoana tahaka an'izao, rehefa confiné ao an-trano ianao, mieritrereta. Ary inona ny tokony eritreretina? Tokony eritreretina fa tsy tompon'ny fiainantsika isika. Andriamanitra no Andriamanitra avo indrindra. Andriamanitra no Andriamanitra mahery. Andriamanitra no nahary izao rehetrarehetra izao. Tokony aiky, tokony anaiky izany fambonin'Andriamanitra izany ny olombelona rehetra maneran-tany. Rehefa misy ray aman-dreny amintsika, misy koa moa tanora mbola tsy manana ankohonana, tsy manambady aman-janaka. Fa isika ray aman-dreny, manao ahoana moa raha isika manan-janaka? Mitaiza ny zanakitsika, manalehibe ny zanakitsika, metafita ny zanakitsika. Nefa amin'ny fotoana anankiray dia hanohatra atsika izy. Efa nandre tantara hoe miaraka tafita tamin'ny fianarana ity zatovo anankiray, dia miaraka tamin'ny ray aman-dreniny, lehilahy manjoko, ny dadany, vehivavy
tantsa ny reniny, ka rehefa sendrana ny tany ny mpiara-mianatra sy ny mpiara-dia taminy dia mpiandro tranonay any ambanivohitra ireo izy no miaraka amiko ireo, koa anefa ray aman-dreniny ireo. Dia manahoana ho aho raha ohatra ka ianao ray aman-dreny ny zanakao manana toetra ohatran'izany ka manao tsinitsinina anao, dia ohatran'izany mihitsy ene ny zava-misy. Andriamanitra no nahary antsika mba ho voninahiny, Andriamanitra no nahary antsika mba hidera sy hanome voninahitra azy, Andriamanitra no nahary antsika nikendreny ho antsika azy dia nisolo toerana ny Losifera sy ny tariny izay nikomy tamin'Andriamanitra ka nazera ary natokana ho azy ny elo sy ny farimindrehetra afo. Fa isika olombelona kosa kendren'Andriamanitra mba handovy fiainana mandrakizay any an-danitra. Zay mino ny zanaka ho Jesosy no manana fiainana mandrakizay, fa zay tsy mety mino kosa dia ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra eo ambony lohany. Rehefa malalo zao andro andalovana zavatsarotra zao dia andro mampieritreritra, mampitodika atsika ny amin'ny fiainantsika. Tsy mianatra ny mpianatra fa ao an-trano, tsy miasa ny akamaroan'ny mpiasa fa ao an-trano, tsy mandeha amin'ny zavatra maro samihafa ny olona fa ao an-trano. Amin'ny andro mahafaly mifalia, amin'ny andro mahory mieritrereta fa zasy anao dia fanahy mandrakizay. Nanana zandrovavy anankiray ahako, zay tamin'ny heritaona tratry ny aretina izy, dia matetika moa mitsidika any izahay dia mamangy. Nahazo azy dia cancer. Mampitandrina dia mampahery azy ahako zao mahereza vavaky tsika dia apetraka amin'ny tompo zao aretina zao. Fa tamin'ny fotoana izay tsy nateto antoerana anay dia nandre telefônina ako, ny zanako no ny telefôna. Dada, efa miantso anareo hatramin'ny maraina zay fa taizinareo zay ho mbola namangy fiangonana. Dada, misy vaovao mampalahelo be aty. Maty Totosao izy, le zandriko io Saondra ny anarany, maty Totosao izy. Endraka kely ihany aho satria zandro mba tiako izy zay, fa manambady aman-janaka izy, zandro mba tiako, niaraka tamin'ny mbola kely. Manahoana moa zany hoe anabavy tena, ary rehefa maty ny dadanay tamin'ny fotoanandro dia zahay no mba niaraka mifanotrona teto amin'izao fiainana izao. Nefa nendao ny fahafatesana ilay zandriko io, ketraka kely ihany aloha ny foko. Fa nytoy ny tantara le zanako tao anaty telefônina, misy zavatra mahafinaritra izy, mahagaga talohan'ny nahafatesana izy, dia nampahitan'Andriamanitra ny any akoatra izy, dia tony tsara izy fa mela heloka tamin'ny vady aman-janany izy efa kristianina aloha zay zandriko zay, fa mela heloka tamin'ny vady aman-janany izy dia nanontany tsara le vatony hoe vonona tsara ve ianao andeha? Vonona ho izy, andao anareo aho izy fa samy mivavaka tsara daoly, nafatra fara ny vadiny, nafatra fara ny zanany, ary ny nampahitan'Andriamanitra azy efa akaiky ny fahafatesany dia hitany nampahitan'Andriamanitra azy, ary tantarainy amin'ny zanany sy tantarainy amin'ny vadiny zay nanotrona azy teo hoe hitako izy ery lavitavitra ery, trano no manina ho ahy, trano tsara tare, trano misy vatosoa, ary mitantaran'ireo vady aman-janany izy. Fa nahita ireo olona efa nodimandry tao amin'ny tompo, nahita ny dadabe nitsena azy, dia nahita n'ireo mpanompon'Andriamanitra ihany koa miramirana, dia nahita ny Jesosy miramirana nitsena azy. Zany ny zavatra nahagaga ozy tamin'ny nahafatesany Totosa. Voana andrian'izay ady niala elo, ary dia nahatoky aho hoe voavonjy ny zandriko. Rehefa nalevina izy tsy hoe mitomana na hoe mrotsatra ny maso, malahelo
maty tanterakely, tsy misy na iza intsony nifindra toerana izy. Tany ambany lalana nisy azy, ambany lalany tosy. Fa nifindrady resy izy, tsy any ambany lalana tosy tsony, fa any amin'ny paradisan'Andriamanitra any an-danitra. Zany ry havako ny fahafatesan'ny olona masina. Ary zany no tokony andiniantsika tena amin'izao androm-pahavelomana izao. Tokony andiniantsika ny lalana izorantsika amin'izao androm-pahavelomantsika izao. Ary fidy ny anaraka an' Jesosy amin'izao androm-pahavelomantsika izao. Raha fidy ny anaraka an' Jesosy ianao, ahita fiainana. Ary hifarana ihany ny zavatra zay eto amin'izao tontolo izao. 70 taona hoy ny soratra masina, na 80 taona, raha tahiny matanjaka. Kanefa ny fahatanjahana dia asa mafy sy alahelo. Fa tapahana faingana izany Baiboly dia lasa manidina izay. Ka mialohan'ny atongavan'izany, indrindra amin'izao andro manatombotra ny fiafaran'ny zavatra rehetra izao. Mbola isy zavatra maro samihafa anie, mbola hifandimby eto amin'izao tontolo izao e. Ary aty amin'ny bokin'ny Apokalipsy no ahitanao an'izany. Ary nampahafantariny Jesosy Tompo tamin'ny mpianany Jaona malalany zany, hoe zao no zavatra hitranga amin'ny andro farany. Ary misy teny azy ao amin'ny Baiboly manao hoe amin'ny andro farany Andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Zanakalànareo sy ny zanaka vavinareo aminany, ny zatovinareo hita fahitana, lay antitrareo anofy, mimpanompoky nalàna vavy, dia andatsahako ny fanahiko amin'izany andro zany, ka dia aminany izy. Ary misy famantarana eny amin'ny lanitra ambony, fakakany eny amin'ny lanitra ambony, famantarana ety amin'ny tany ambany. Dia raha sy afo ary zavony setroka. Ny masoandro ampidina ho aizina, ny volana ho tonga ho rà. Ary amin'izany fotoana izany, nazovy no iantso ny anaran'ny Tompo. Dia ho vanjena. Rehefa malalo mitaona anao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Vakio ny Baiboly. Miavana amin'Andriamanitra. Hoy Jesosy, miavana amin'ilay mananady aminao. Raha mbola miara-dalana aminy ianao, fa ndro ilay mananady aminao, anolotra anao amin'ny mpitsara. Ny mpitsara, anolotra anao amin'ny mpamatotra. Anao an-tranomaizina. Lazaiko aminao fa tsy ho afaka ao ianao, Jesosy Tompo. Hatramin'ny vara iventy farany. Zao no androm-pahavelomantsika. Manao ahoana zao ny programa anao? Raha ohatra tapitra zao fandarana zao, mba manokany fotoana hiavanana amin'Andriamanitra. Afoy zao ny ditra. Ianareo ankizy, ianareo tanora, aoka tsy haniratsira ray aman-dreny. Aoka tsy anao ray aman-dreny ho tsinitsinina. Mamela kely raha ilazana zao zavatra zao. Misy olona tena manao tsinitsinina ray aman-dreny neny. Nareo robaina zao bofy efa lany andro nareo Zany no iantsony ny ray aman-dreniny. Tena fanaovana tsinitsinina ne zany maninona raha mba atsona hoe dada, naneny mama, ary natoinina toerana misy an'ireo ray aman-dreninao reo, na tafita tamin'ny fianarana ianao, na tonga mpanankarena ianao, ajao ny ray aman-dreninao. Ary mpiarabelona amintsika, raha ohatra ka misy ny mahantra, na misy ny resy eo amin'ny fiainana, aoka mba ho tsonjovina sy ho jerena izy ireny, raha ohatra ka nakarina ho amin'ny toerana tsara ianao. Ary indrindra ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Mahafiso. Andriamanitra mamindrafo amiko, mamelany eloko, manomboka zao hanaraka anao. Rehefa tapitra zao fotoana izao, dia mamela ilaza aminao fa hizara roa ny olona. Zay mihaino eny misy lehilahy sy vehivavy manatrika izao fotoana izao, fa tsy zay ny tiana ho lazaina. Hizara roa isika. Misy zanaka sy ray aman-dreny manatrika izao fotoana izao, fa tsy zay ny tiana ho lazaina. Mizara roa isika. Misy mpanan-karena mantra, tsy zay ny tiana ho lazaina. Hizara roa isika. Misy avaram-pianarana sy tsy nandeha fianarana, fa tsy zay ny tiana ho lazaina. Hizara roa isika. Ny anankiray
dia hanomboka heritreritra. Ay ve zany no voasoratra atao anatin'ny baiboly? Andray, tia zah zay tsy mba nieritreritra. Manomboka izao isaina mihitsy aho. Raha vao misokatra eo amin'ny fiangonana mba hakany am-piangonana ako, ataoko programa mihitsy zany. Ary na tsy misokatra ary ny fiangonana, andray ny baiboly ko ako, dia mba ho rafitra hamaky baiboly aho. Zavatra rehetra mba nojereko ihany, ny gazety, ny roman mivakiko, fa ny baiboly kosa manomboka izao dia hanomboka hamaky baiboly aho. Zay le karazan'olona anankiray. Ay ve zany ny voalaza ao amin'ny soratra masiny, ity fanahiko ity dia ho velona mandrakizay, za namboarin'Andriamanitra ary napetrak'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Andriamanitra mba te hitady ianao aho. Andriamanitra azo atonina ianao, satria ianao nefa nilaza hoe antsoy aho dia ho valiko ianao ka ampisehoako zava-dehibe sy sarom-patarina izay tsy fantatrao. Ay ve nirahana tety ambony tany Jesosy Kristy e? Ay ve Kristy nilaza mihitsy e? Fa makanesa ty amiko, nareo miasa fantatra fa tsy mavesatra entana, fa zana hanome anareo fitsarana. Mangatà dia omena ianareo, mitediava dia hita ianareo, donitony dia hovoana ianareo. Ay ve zany ny teniny? Tia Tompo, mba manatona anao aho. Tia Tompo, mino anao aho. Ibebaka, ilaozako ny ditrako, ilaozako ny adalako rehetra. Ampio aho, mba olona endry manomboka amin'izao fotoana izao. Fa ny karazan'olona anankiray kosa dia hianjona ka hanao itsy. Dia marina ve zany? Fandemetsam-bahoaka zany. Fangara mitojo zavatsarotra. Zay indray le zavatra anelingelenana. Dia vao mankizy anamafy ny fony. Dia lazaiko aminao fa le tantarain'ny olona tamiko, hoe rehefa nitory teny ny pasteur, dia nilaza kosa izy ery ambadimbadika ery, zay indray le fandemetsaina, zay indray le lavage de cerveau. Voaingana no nandrenesana fa maty izy. Dia tsy arakaraky le fitenenana, tsy arakaraky le nilazaina. Nitaona olona mba hibebaka ity mpanompon'Andriamanitra anankiray. Tsy tadidiko moa na William Branham izay na John Fletcher, ilay namany John Wesley. Andao izy mba hivavaka, andao mba hakany am-piangonana, andao mba hanompo an'Andriamanitra. Za izy mbola mikarakara ny fiompiana-ko. Dia le mpanompon'Andriamanitra ihany nilaza tao anatin'ny toron-teniny. Fa tsy ela tao aorianan'izay izy tsy afaka miompy akoho intsony izy. Nahoana? Satria niandaosy ny fahafatesana izy. Ry havanao, zao fiainana zao fotoana andiniana ny fiainana, andiniana ny lalana izorana, dia andraisana ny zavatra tsara. Ary hitanao fa ianao ho tonga olombanina. Ny fianakavianao ho resy lahatra ka hanaraka ny dianao. Ary ity firenentsika ity koa ho firenena malagasy. Misy teny nataon'ilay mpanompon'Andriamanitra anankiray zay hoe Kristy ho an'ny Madagasikara ary Madagasikara ho an'ny Kristy. Ary amin'izay fotoana izay tsy ny firenentsika ihany, fa na dia izao tontolo izao aza, tsy ny fanafody arety mandingana ihany no andrandrainy izao tontolo izao eto Madagasikara, fa ny fiainam-panahy dia mba hitodika amin'ny fiainantsika malagasy, raha ohatra ka kristianina hijoro tsara amin'ny finoana ny tsirairay avy amintsika. Minoa sitraka indray mbola hiaraka hivavaka tsika. Raha mahay mivavaka ianao dia pasokafo ny vavanao, saoran'Andriamanitra, apetrao n'Andriamanitra indray ny fiainanao. Fa raha tsy mahay mivavaka ianao, tena te hampianatra anao ako. Za dia nampianatra anglais tany am-pianarana. A, B, C. Avereny ankizy dia naveriny A, B, C. Indraindray nge tsika rehefa mivavaka dia tsy dia mifantoky, kipy fotsiny tsika. Tsy izay no atao hoe vavaka. Tsy manao fihetsehana isika. Tsy izay no atao hoe vavaka. Fa tena mba soka bava. Ka raha hivavaka tsika dia arao
ny vavaka izay ataoko dia Andriamanitra ane hitantana sy hivimbina ny fiainanao. Anondrika aloha tsika hivavaka tsika. Saotra anao izay Tompo satria nomenao an'izao fotoana maraina izao indray nahatongavanay sy nanarahanay ny fandaharana. Raha tsy mahay mivavaka ianao dia avereny le vavaka fa ataoko miadana tsara. Tena misaotra anao Andriamanitra. Na dia tsy hitany masoko aza ianao mba nandrian'izany teny izany ahako. Za ty manomboka izao anana fahatahorana anao hamaky baiboly atahotra anao ovay mihitsy ny fiainako. Na dia maditra azahako, na dia afabarahaka tamin'ny toetra maro samihafa nananako efa tonga tety Jesosy hitady sy hamonjy ny very. Vonjeo Jesosy ao. Tena mino anao fa tena nisy anao ary tonga hamonjy ny olombelona. Paoly apôstôly telin-daza manao hoe tonga tety ambonin'ny tany Kristy Jesosy hamonjy ny mpanota ary amin'ireny izaho no lohany. Zako mpanota hitady any nahatongavanao tia Jesosy io anaraka anao sy anao ny sitraponao dia apetrako aminao ny fiainako. Midira ato anatin'ny foko mihitsy ianao, koseho mihitsy nireo fahotako sy adalako rehetra hatramin'izay. Te mba ho dada vaovao te mba ho renim-pianakaviana vaovao te mba ho tanora reherehandreo ray aman-dreniko reherehan'ity firenena ity. Te mba ho ampiasainao anao ny sitraponao. Midira ato anatin'ny foko mameno ny fiainako manontolo. Dia voninahitra ho anao Andriamanitra hatramin'ny taloha hatrao mandrakizay. Amen. Satria moa mba eto izay menakavy kely, ianao mbola hanao hira isika ho famaranana ny fotoana. Nandao anao ela aho raiko, zao dia te hody aho. Ataoko fa misy mahay an'izay hira izay ihany ianareo. Nandao anao ela aho raiko, zao dia te hody aho. Maniry hiankina eo antratranao, zao dia te hody aho. Tiry tamy aho raiko malalo, raiso ny tanako. Ty tamy aho raiko malalo, raiso ny tanako.
maniry anana fiadanam-po sy mba hivesatra ny izokanao fatazako ny sandrinao atao vitazanao zany tanan'Andriamanitra mitsotra mba hisakambina anao mitsotra mba hisakambina le afoky mihitsy ny bitako afoky mihitsy ny adalampo afoky mihitsy ny tsy famendreako reka hatramin'izany manapa-kevitra ny famanonika ny tena hivavaka ary ino amin'i Jesosy Kristy ilay zanak'Andriamanitra maty ho ahy aho zay ny fotoanatsika tamin'ity maraina ity tsotra anao betsaka naharitra ary averiko ihany raha misy zavatra ohatran'ny hoe tsy mahavantana anao mandratra ny fonao ekeo ihany fa mba tenin'Andriamanitra vokatry ny foko zany nambarako taminao zany ary Andriamanitra ne anazava ny sainao dia tena ho tonga Kristy amina marina ianao. Hariva ny fotoanatsika amin'ny telo sasany raha sitrapon'Andriamanitra dia afaka mivory ihany ny mpianakavy raha ohatra mbola tsy manomboka amin'ny fotoana dia afaka mba mandalika mivavaka ianao ohatra na mipetraka nareo dia mba tarihan'ny iray mpianakaviana ny fotoako vavahana dia mba miresaka amin'Andriamanitra dia mba rehefa tonga ny fotoana dia miaraka manompo an'Andriamanitra isika dia samy ho tahian'Andriamanitra daholo raha riva indray raha sitrapon'ny Tompo.